Arabadoboko lafinaritra tompoko vavy, tafarakitsika amin'izao takarivan'ny noely izao, 25 desambra 1720, atolotra ihany koa ny araba ho antsika rehetra izay natratra soa ity fetin'ny noely ity. Ny firarintsoa dia mba hitondran'izany noely izany fiovany eo amin'ny fiainan'ny tsirairay. Ireo savitrantsika ao anatin'ny vaovao mifanandrify indrindra amin'izay fetin'ny noely izay no anomboantsika ny fotoana ary satria amin'ny mahafety kristianina izany fetin'ny noely izany dia maro ireo ny safidy ny amonjy ny tranon'andriamanitra nanatanteraka fiombonam-bavaka niaraka tamin'ireo kristianina atao anatin'izany ary saika feno hipoka avokoa raha ny fiangonana izay nolalovanay ny maraina teo ho arahantsika tsara sy ny momba izay. Nanakoako avokoa ny hira fideranan'Andriamanitra nanerana ny fiangonana kristianina. Hira fiderana manamarika ny fetin'ny noely dia ny nanamariana ny naterahan'i Jesosy Kristy mpamonjy. Niompana tamin'izay ihany koa nitoriteny dia nyresaka fiadanana izay entin'i Kristy tao amin'ny Lioka toko faharoa andinin'ny fahafolo hatramin'ny faraikambifolo. Ary ny anjely taminy aza matahotra fa indro milaza teny somahafaly aminareo aho dia fifaliana lehibe izay ho an'ny olona rehetra. Fa mpamonjy no teraka ho anareo anio ao an-tanàna ny Davida dia Kristy tompo. Hita fifaliana ny fiadanana raha mahita ny tompo nao aho. Hahita fifaliana ny fiadanana ianao raha mahita ny tompo. Hahita ny tompo ianao Kristy ny tompo dia ho fety fifaliana izay ianao. Ho an'Andriamanitra ireo ny voninahitra. Amen. Saika nanao fidirana indroa avokoa ireo fiangonana rehetra saingy mbola hipoka avokoa ny fiangonana toy ny tetsy amin'ny FGKM Matsimo ny Mahamasina. Tahaka izay ihany koa ny tetsy amin'ny Ekara Saint Joseph Mahamasina. Ary ny tetsy amin'ny EEM avaratra anjoma. Ny alina moa dia efa nisy ny fankalazana tany am-piangonana ny andrasana ny nahaterahan'i Jesosy Kristy. Ny avakarak'izany fankalazana noely ny taona 1720.